Ndao indray ary tsika hanao défi ety ambanimbany Antaninarenina, ety Ambohidahy sy ny manodidina ety aloha zany ny misy anay amin'izao fotoana izao, dia ampanao défi olona indray isika. Tsy ho tantaraiko aminareo ilay izy hoe inona ilay défi atao, fa mampiasa taratasy fotsiny ilay izy, dia ao anatin'izay nanaovantsika an'ilay izy, dia raha misy mahavita ilay izy dia mahazo 5000 ariary toy ny mahazatra ihany. Fa ndao arahantsika ilay izy, dia azonareo anatokantrano hoe ay zay ve ilay défi atao Mikael e, raikitra ary. Miarahaba anao ramose a, mihaja be mihitsy izy eto miaraka amintsika. Ha, de ahoana ny fandehana aloha e? De ahoana iha ny anarana lahy? Faniry. Ay, Faniry, miaraka amin'ny Faniry tsika, mihaja be izy fa niany fotsiny le teo a. De ahoana, tonga de raikitra ny défi, lalao iaraka aminahy aloha a? Ia. Andao ary tonga de raikitra avy hatrany, resaka totohondry le izy efa nazavaiko aminareo teny am-piandohana ihany, fa andao jerentsika hoe ho vita ilay izy sa tsy vitany. Ao anatin'ny ataontsika indroa izy manao essai, de raha ohatry ny vitany ilay izy ao anatin'izay de mihetsika anazy le vola, fa raha tsy vita moa zany de efa arakareo ihany ilay izy e. Tero ary ka aloha raha Faniry a, vetivety fotsiny a, alao alamintsika tsara, ataoko tanana roa e, am'izay tsy de tratran'ny rivotra tsara ilay izy, de rehefa rovitra fotsiny izy, rehefa tsy ohatr'izao ny taratasy azonao ao a, draso ary a, trois a, tonga de geste kely aloha ohatran'ny mpanao zao mesy ao a, 3 2 1, ah, voaray aloha zay ka aloha, farany sisa ao, farany sisa keny. Ok, de ahoana raha Faniry, ohatry ny mafy any le kohanao ty, fa sa le izy mihitsy sarotra sa hoe ahoana? Le izy mihitsy angamba mety hoe Misy teknika le izy e? Ia, misy teknika. Nefa manaraka amin'ny lalao foana, rehefa mahita anay de tonga avanay any am-pianarana eny nareo ohatra na ampilalaovinay sa ahoana? Ok, mety. Ok ary. Tara ary tonga de araka hilalao amin'ny zoky lava be tena o aiza ny halavan'olona. De ahoana izy ny anarana zoky? Nofy. Iza? Nofy. Nofy? Ay, Nofy, ay. Ndao ary tanterahantsika amin'izay ilay izy a, tonga dia ampanandramantsika an'ilay izy hoe vita ilay izy sa tsy vitany a, andrana roa nomena anazy a, dia raha vita ilay izy moa zany dia azony 5000 ariary, raikitra avy hatrany. Tsara re, tonga dia raikitra avy hatrany raha Nofy a. Aleo aloha tsika hitodika aty aminao aty a, dia amin'izay hitanao tsara hoe ohatran'ny ahoana no nanaovantsika anazy. Dia akaiky kely ohatr'izao misy ve ianao, dia amin'izay misy mety ho mety a? Ay, rehefa mety aminao moa zany dia tsy maninona fa alefantsika ilay izy, satria izay koa ilay lalao hoe rehefa mandrovitra an'ity fotsiny ianao anatin'ilay indroa manao andrana dia azonao ilay 5000. Raikitra! Dia raha mety indray mpandeha ary aloha ianao, ray a, totohondry. Totohondry. Efa fetsifetsy ihany aloha zany tena fixe zany, fa aleo fasy ihany aloha hoe andramantsika ihany hoe farasisa. Tena kely sisa. Niozona ihany ny tanako raha Nofy. Dia ahoana fa nga efa mpanao kick nga, ohatrany efa mafy be zany tanantsika coup de poing zany? Ah, mbola tsy mpanao kick ka. Dia ahoana, mafy mafy be nga le taratasy? Tena ohatran'ny mafy izy. Ohatran'ny mafy sa tena mafy? Eh, ohatrany. Ok ary, mbola andeha hianatra nga izy zany? Ah, tsy nianatra intsony ka. Andeha hody. Ok ary, mazotoa ary a. Ok. Tara re, tonga dia hanao défi indray tsika. Aloha aloha vehivavy indray no ataontsika manandrana ilay izy, fa sao dia vehivavy kosa no mahavita an'ilay izy fa tsy lehilahy re. Da ahoana, iza ny anarandre? Ambintsoa. Ambintsoa. Tara re, hiaraka hilalao amin'ny Ambintsoa tsika to dia raikitra avy hatrany. Ah, tara akia Ambintsoa. Draso aloha tazomintsika tsara izy a. Ohatran'izao dia manome indrondry. Ao. Aza miketrona aloha. Aza miketrona aloha fa vitan-drio. Any e? Ao ary. Alefaso aloha indray mandeha fotsiny aloha, dia avy eo ataontsika indroa raha ohatra hoe vitan-dry amin'ny voalohany iny moa zany dia tsy maninona ilay izy. Tara ary. Zay! Enfin mba misy narovitra ihany kosa ilay izy. Zay efa niteny anareo fa mety vehivavy aho mahavita an'io. Dia ahoana fa ngandry efa mpikotrana be mihitsy, tonga dia vao mamely. Mamely totohondry. Mamely totohondry. Fa natao tany fotsiny. Natao tany fotsiny. Anareo izay tsy mahita aloha zany, io ilay rovitra io. Rovitra ilay izy fa eny efa rovitra ihany ilay izy dia tsy maninona fa efa izy zay. Dia omena anazy ny 5000 ariary, dia i Ambintsoa aloha zany no nahavita ilay izy, dia manaraka indray nareo hitondrana défi hafa indray. Vita ny Ambintsoa ihany moa zany ilay izy, tovovavy no nahavita ilay izy, tsy nampoizina kely ilay izy hoe vehivavy no nahavita ilay izy, fa zany hoe tsy maninona ilay izy fa anatin'ny lalao avokoa zany rehetra izany. Amin'ny manaraka indray nareo, défi hafa indray no entina aminareo, mety hoe ataontsika somary fanontaniana kely indray ve manaraka, mbola tsy fantatra aloha fa hitanareo eto amin'ny fandaharana Morning Date foana ilay izy. Zay ary fa manaraka an'izay e!